Dia amin-kafaliana hatrany mandrosoan'ny fandaharana Météo ao an-tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Mikisaka miakandrefana amin'izao fotoana izao ny rotsak'orana eto Madagasikara ka toy izao manaraka izao izany raha hojerentsika ho amin'ny rahampitso ny maraina dia efa misy ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka any amin'iny faritra Boeny sy ny morontsirak'i Sofia iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa aty amin'ny distrikan'i Betafo sy Ambatofinandrahana, tahaka izay ihany koa any Atsimo Atsinanana, Anosy sy Androy any. Andrahona ny andro na hifandimby eo ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny tolakandro sy ny hariva indray araka ny efa voateny teny am-piandohana dia ny ilany andrefana no hisitraka orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka dia ireto manaraka ireto izany raha ho tanisaintsika manomboka aty amin'ny faritra Boeny aty Melaky, Menabe, ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo, ny iny amin'iny faritra atsimo andrefana iny, izany hoe ny any amin'ny faritry ny atitany mahazo an'i Anosy sy Androy. Anorana tandrifin-drahona kosa any atsimo atsinanana sy Taolagnaro ary ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra sy Ihorombe fa dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Mahakasika ny maripana ao amin'ny rahampitso maraina indray dia tsy dia mihetsika firy, manodidina ny 17 hatramin'ny 19 izany aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana moa dia eo anelanelan'ny 24 hatramin'ny 27 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia misy fidinan'ny maripana ambony indrindra ary hitohy ato anatin'ny 3 andro ho avy izany, indrindra ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara izay manome ny tarehimarika 31 hatramin'ny 33 degre celsius. Ny aty amin'ny afovoan-tany moa dia manodidina ny 26 hatramin'ny 28 degre celsius. Ny ambony indrindra dia hitantsika any Taolagnaro sy ny any amin'ny faritanin'i Toliara iny, 34 degre celsius. Dia mbola miiba 3 degre celsius hatrany ny maripana ambany indrindra vao vinavina any Paris sy Milan any raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao fa dia hifandimby avokoa aloha ny rahona sy masoandro any Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Maurice, hanorana malefaka any La Réunion, hanoram-baratra any Seychelles sy Comores. Dia aleo faranana hatreto aloha no météo antsika ho amin'ity androany ity. Dia aza adinoina hatrany ny mivimbina aro orana ho antsika izay voavinavina fa hahazo orana teo. Mametraka ny mandra-pihaona tompoko.